Andray avy hatrany ny vahiny sika hiditra ao anatin'ny taranja handball aloha isika rehefa avy eo sika resaka kosa indray ny taranja basketball. Ny handball efa tonga eto amin'ny plateau midi magnifique amin'izao fotoana izao ny filoha-hevitry ny fédération malagasy misahana ny taranja handball Andriamatoa Tsangandahy Simon miarabanao Andriamatoa filoha-hevitra. Miaraba antsika atao amin'ny midi magnifique miaraba ny mpiaino sy ny mpanaraka an'ity fandaharana ity ihany koa. Rehefa misy ny mpitarika, misy ihany koa mpitarika ara-teknika, efa eto ihany koa ny coach ny équipe nationale Barea-ny handball hoe zany lasana zany tsy iza zany tsy vahiny intsony misy fa tonga eto amin'ny midi magnifique hatrany Patrick Tahindraza. Miarabanao rapa? Ya, miaraba antsika reto amin'ny plateau dia miaraba an'izay olona mijery sy manaraka ny fandarana midi magnifique amin'izao fotoana izao. Avy hatrany ny fanontaniana apetraka angamba ny amin'ny filoha-hevitry ny fédération malagasy ny taranja handball dia hoe inona ny vaovao entin'ny handball amin'izao fotoana izao raha tsy izao dia misy ny etsiketsika be, misy ny fifahiniana masina izay andeha atao any ivelany any ato amin'ny herinandro ambony raha tsy diso ny losaka ny Zambia mihetsiketsika tokoa ny handball amin'izao satria hanomana ny IHF trophy zany hoe ny IHF zany international handball fédération na fédération handball de fédération internationale de handball zany hoe io zany misy faninanana natao isa-taona tsika efa nandeha tany misy isa-taona foana tany Sénégal zao tany Dakar tsika tamin'ny taona lasa ampitindray atao any Zambie dia izy io misy faninanana isaky ny continent zany hoe ity zany continent africaine mifaninana amin'ity tsika ao anatin'ny zone 7 zany hoe misy firenena efatra zany tsika ty amin'ny Océan Indien no anatin'ny zone 7 fa ny anankiroa tsy nandray anjara ny anankiray moa voasazy dia ny ray tsy nandray anjara ny Comore tsy nandray anjara ny Mauritiana tsy voasazy dia tsika sy ny Seychelles ihany zany no mandray anjara amin'ny zone 7 dia natambatra zany tsika io satria firenena anankiroa ihany ny zone anankiray dia natambatra amin'ny zone 6 tsika zany hoe zone anakiana zany no makany Zambie manao an'ilay faninanana manomboka amin'ny 23 ou 28 zany hoe manomboka eo amin'ny miala aty amin'ny le 21 na le 22 zany ny équipe tsika makany Zambie dia manao an'io faninanana io zay zany fa ny oman'ny handball atoato ny fédération. Équipe pirenena no mandeha amin'izy io sa ny équipe club tompon-daka Madagasikara? Équipe pirenena zany hoe sélectionnena zany ny équipe amin'io misy sélection na équipe nationale amin'ny cadet sy junior lehilahy fa tsisy junior cadet sy junior zay ny amin'io zany hoe manomboka eo amin'ny 4 taona ka hatramin'ny 7 taona zany ny cadet dia 20 ka hatramin'ny 7 taona ny junior zany hoe ny fandaminana ataon'ny IHF zany ny fédération internationale ny handball dia amin'ity taona ty aloha ny lehilahy mandeha dia amin'ny taona ho avy indray ny vehivavy zay le fandaharana dia zay tsy nampisy vehivavy nandeha tamin'ity fa fandaminana atao amin'ny fédération internationale ny handball le izy fa ankoatran'ilay hoe IHF io le trophée handball io misy io le fifanana ny CJSOI zay ho atao any a Djibouti amin'ny 20 ka hatramin'ny 20 volana aprily ho avy zao ngamba zay raha tsy diso io koa équipe pirenena fa senior ndray zany io équipe pirenena io CJSOI manko zany commission des jeunes de commission des jeunes des sports de l'océan Indien dia zazakely zany mandeha le cadette le vétéran zany c'est vétéran zany tsy mandeha tsony nareo fa le cadette zany mandeha amin'io dia ny amin'ity vehivavy ihany satria tamin'ny édition 2016 le 10e jeu lehilahy cadet no nanao ny Madagascar dia amin'le 11e jeu ty le vehivavy indray no mandeha zany zany tena mahatonga zay tsy azo ampiarahana ny lahy sy ny vavy manjary mifangaro voraka ve zany miankina amin'le réunion technique ataondry zareo tany ao anatin'le commission zany dia zareo manapaka an'izy zay misy solotena isaky ny firenena atao amin'ny Océan Indien zany mivory manapaka an'le inona ny discipline atao dia izy ny mandray anjara ina masotsivana zany nanaovana ny sivanana nyreo lay équipe pirenena na ny lehilahy zay andeha ho any Zambie na ny vehivavy andeha ho any Djibouti miady rimy zany Zambie Djibouti masotsivana zany zao lesoka atsika hatramin'izay moa zany efa ny teny nambara teto foana eo amin'le vatana
dia niezaka zany ny fédération tamin'ity sy ministère nijery an'le zaza zay mba ngezangeza formena satria nisy manko to expert avy any amin'ny ASF fa nyteny mihitsy hoe ny olona foy any eo izy mora mampianatra anazy fa tsika ty amin'ny tany mandroso izy impatient ny olona ngeza izy izy somary mandany fotoana kokoa fa afaka mitovy fahaizana amin'ny olona foy aty amintsika dia zay mihitsy zany no voizin'ny fédération am'izao hoe mitady an'le zaza ngeza na dia elaela ary le formation zany dia aloha ohatrany hoe mialatsina amin'ny teny baika manao investissement zany à long terme zay ny angamba ny ilazako azy attemps zany temps na moyen koa zany fa ny fédération raha zany fomba firesahan'ny Patrick zany no fahazoko aloha zany efa mitodika any amin'ny relève ny fédération zany am'izao fotoana zao mitodika amin'ny relève mihitsy ny fédération ary manentana isaky ny any amin'ny ligue zany sy any amin'ny section any amin'ny fatra dia manentana ary manao an'izay atrikasa zay mihitsy ny fédération mba manao sensibilisation manao manentana ny tanora isaky ny école zay koa ny ity CGSO ity zao na amin'ny sport scolaire reny dia miara-miasa ministère ihany koa zay amin'ny fanentanana ny ankizy any ampianarana zany hoe mba hisaritana an'zareo amin'ity taranja handball aty satria ary zay koa dia efa hisorako sahady koa fa misy ray aman-dreny zao ohatra teny an-dalana zay nahita ankizy lahy lava sady ranjana tonga dia izy mbola tsy nanao handball fa nanao handball tany ampianarana tany any dia niresahanay izy dia tonga teo izy sy ny ray aman-dreny dia ny avantage moa zany izy tonga dia nintégrena tamin'ny équipe nationale satria lava matanjaka atsika tsy dia manana zay gabarit zay loatra atsika lava sady matanjaka koa afaka manao raha misy sokajy misy anao zao dia afaka zay zany ny tena asa ikatrohan'ny fédération na atoato dia zay fanentanana ny tanora zay mba hiditra ao anatin'ny taranja handball no manentana atsika ray aman-dreny ihany koa moa zany hoe ampiditra ny zanatsika fa sport io fanatanjahantena hitatsika fa miady rima tsara amin'ny fampianarana sady fitezan-tsaina no fitezana ara-batana koa izy tsika ny tokantrano any ty namarika amintsika fa izahay tamin'olona tao anatin'izany sokajy cadet zany sy ohatra zany hoe raha te hanao handball dia nampanovina passadis sy nampanovina ballon prisonnier ka dia zao aloha nareo raha te ho hitan'ny vice présidence ny coach national dia manaova aloha nareo passadis sy manaova nareo ballon prisonnier ny tokantrano any dia amin'izay mahay handball sa tsy maly zany ny oraroky isoranay tokoa angambany ny ray aman-dreny zay satria tamin'ny fanomanana an'ity IHF trophy ity dia naharitra teo amin'ny ray volana sy tapany teo nijanona teto Antananarivo ireo ankizy ireo regroupement ankizy avy any amin'ny province ireo dia nisy an'le zareo moa mbola apetsaka ny mpianatra dia natao amin'le sport étude zareo nampidirina amin'ny sport étude misy ny place d'examen fa ny ray aman-dreny dia tena nafoy tokoa ary ny fédération dia mandray atanana tanteraka amin'ny fanohanana amin'ny fampianarana sy ny encadrement andreo ankizy ireo na amin'ny fanatanjahantena zany na amin'ny fianarana zareo any ampianarana tsisy atahorana ny hoavin'ny zareo amin'ny resaka fianarana zany satria zay mitsotsy ny ray aman-dreny sasany hoe manjanakina io tazominareo any mandritra ny ray volana sy tapany fa io dia tena misy mpampianatra manara-maso tsara andreo ankizy ireo sport étude io angambany raha hitako hoe aloha hevitra anankiray mila voizina lalindalina kokoa satria tena marina mihitsy zany fa betsaka ny ray aman-dreny somary misalasala mandefa n'ilay izy satria tsy fantatra hoe voaraka marina veno ny fianarana sa lasa loatra any amin'ilay sport sa voaraka marina veno sport sa tena misy banjina tena banjinina tokoa ve ao anatin'ilay izy sa faly fotsiny hoe manao sport étude zany rehetrarehetra zany mila voizina tanteraka tsy ny taranja handball ihany fa ny taranja rehetrarehetra koatrany ihany koa satria efa samy manao sport étude daholo zao ny taranja rehetrarehetra